Voyelika Higadra Enim-Bolana An-Tranomaizina, miaraka amin'ireo namana telo ambin'ny folo Ninie Doniah. Io ny didina avoaka ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Anosy be androany. Fiampangana fito no anenjehana azy ireo. Ka anisan'izany ny resaka fikambanan'ny jiolahy izay nanamelohana zevatra ambin'ny folo ireto. Ny nasaziana azy moa hoe manao fikambanan'ny jiolahy. Maromaro ny lohan'ny fiampangana mandeha fito. Fa io zany ny sazy farany ambony a. Nisy zany fanafana fitambaran-tsazy tamin'ny kasika an'io dia io zany no sazina nafoasazy ny fangana volan-keriny moa nafana fitsarana fisasalana amin'ny kasika an'iny a fa ny fisolokiana igny moa voasazy telo amin'izy ireo voasazy a agnisan'izay moa ny sisy zany fisolokiana zany fa fikambanana ara-dalàna io a misy latsakemboka ary ny fagnarana ny tapaka tao agnivo ny fikambanana hoe misy latsakemboka nefa moa fitsarana mahita fa tsy mitombona le latsakemo fa hoe lazaindreo fa fisolokena lazay amin'ity fiarovana tsy mahita inona ny fikambanan-jiolahy. Manohitra tanteraka ny nanasokajiana ny fikambanan-drazana zafy ny fotsy ho fikambanan-jiolahy ireo mpikambana miaradia amin'ny Ninie Doniah sy ireo mponina ao Anosy be ka naneho ny alahelo noho izy ireo tamin'ny ity androany ity. Malahelo tokoa zay vahoaka Anosy be noho ny antony efa voaporofa ara-drazana zafy ny fotsy. Ary manana taratasy mazava vita ara-panjakana le statiny zafy ny fotsy. Tamin'ny fitsarana voalaza fa fikambanan-jiolahy. Zegny le mampitaraigny zay vahoaka eto Anosy be ary hojoroana maromaro eto solontegnany zay vahoaka jiaby eto Anosy be. Malahelo zay vahoaka Anosy be satria moa Ninie Doniah zany anisany olo namboarin'ny Andriamanitra zay mahatsinjy ny vahoaka Anosy be amin'ny tanindrazany. Kanefa ny amin'ny fitiavan'ny tanindrazany zay. Izay namodiagna azy agnatin'ny prison. Malahelo ny tegnanay karaha ohatrany hoe tsisy mpitondra fanjakagna mba hiaro vahoaka eto fa manjary ny zavatra tsy mariny ny manan-kery. Tsy nitazapotsiny fa nitondra ny heviny mikasika ny filazana ny fikambanan-drazana zafy ny fotsy. Ho fikambanan-jiolahy ihany koa ny teo anivon-drodobeny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Fa nevatevana tsy fanaovana tsinotsinona tsotra izao ity fikambanan-drazana ity ny zava-misy ho ny voalaza. Sanatri vava. Aladiny lena razanay ve zany de razan-jiolahy fa ny razanareo zany raza ino misy lion'olo maro agnatin'io ao misy ray aman-dreny agnatin'io ao ao ny fasan-drazanay ao ny hoavinay ka olona anankiray ve samy teny fa fikambanan-jiolahy ny zafiny fotsy. Nilaza moa ny mpisolo vava zevatra ambin'ny folo ireto fa mpiakatra ny raharaha any amin'ny fitsarana ambony any atsiranana raha tsy ahivina. Nijory ny aro ny tanin'izy ireo tsy ho lasan'ny vahiny sy ny mpanambolin Ninie Doniah sy ireo namany. Izao nomelohina sy nampidirina mponja izao. I Ninie Doniah moa dia mpikambana ao amin'ny antokotsika Madagasikara ary efa kandidan'ny antokotsima ihany koa tamin'ny fividianana solomavam-bahoaka. Ankoatra ny resaka politika, fanontaniana mipetraka ny hoe misy ifandraisany amin'ny maha-olona avy any amin'ny faritra azy ve ity fanamelohana ny Ninie Doniah sy ireo namany ity. Mbola fanontaniana mipetraka ihany koa ny hoe iza izany no hiaro ny tanin'ny Malagasy raha samborona sy ampidirina mponja tahaka izao avokoa ireo rehetra samy mijoro miaro ny tanindrazany.